Teo ihany teo. Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Hovelomin'i Gégé Rasamoely, Christophe Rabearimanana ary Liva. Miaraka amin'i Nirina sy Marine. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarnaivo. Manatontosa tapa-porohana. Andro faharoa. Ary aiza koa ary ze hoe madama mitady ahy zany? Hay koa sady totoa ny pery no madama ny anarana fiantsoana azy iny. Hum! Mba be anara-petaka koa izy zany, indrindra raha mbola ampiako hoe i Banga ray ambany. Hehehe! Amin'ilay izy tsy ampy nify iny. Za ve vao mifoha nify? Hehehehe! Tena tsy hitako ka. Afa-po ô! Afa-po! Aleo ianao ho any rehefa tena tsy hipoitra a! Voatetiko izao karazan'hevitra izao fa ee! Hafahafa koa anie le izy izany e! Mivadika ohatran'ny saonjo, aiza ka ny faladia indray no ambony ranjo? Hum! Izy hono no mitady ahy nefa za indray no boka mipenimpenina erak'izao vaza mototra rehetra izao. Ah! Asa na atao inona daholo koa tony efitrano be dia be tony. Marina raha ry Gakindriana mianakavy eny Ambotrakely sy ry Behishely ary ry Raivokely aza no apetraka ato tsy ho atonina ato daholo. Afa-po aho ah! Aa, tsy hitady intsony anie aho fa mipotraha amin'izay e! Tena tsisy mamaly mihitsy marina. Ary tatsy amin'ny Israely anie nisy feon-javamaneno e. Nefa teo aho no nitsirika fa tsisy olona izany mihitsy tao. Je sais comment je vais gérer ça. Alao io Toi me dis pas ton jerena. rendez-vous chez gynéco à 15 heures. Ah, io. Tena io marina. Eh, Gladys. Ary tato ihany izany ity fa tsy nitady intsony aho dia nivoaka ny banky vola. Fa ndao aiza salasalan'andro izy izany? Ndry, eto ihany aho fa ho aiza moa e? Avy nanao douche aho. Ohatry, fa inona koa moa izany douche? Ce que je n'arrive pas à comprendre c'est Fifandraisany amin'ilay hoe dodosy ve? Ah! Mitady ahy hono ianao? Efa notadiaviko eraky ny trano mantsy teo fa tena tsy hitako mihitsy. Ka ianao nge tsy hita hoe nankaiza e! Atahorako hivoaka any ivelany any ka ho very any ko! Tandremo fa mbola tsy mahazo mivoaka any ianao raha tsy miaraka amin'olona an! Tokony ao ivelany ao olona fotsiny ko miaraka amin'ny olona ahoana koa e! Fa aty koa nga be bibidia? Ee, miaraka amin'ny olona ato an-trano re izany e! Miaraka amiko aho na miaraka amin'i Fleur. Odry! Andreneso tô! Fa inona ity nahazo? Manoatra noho ilay lex-mpinana nablisatry ny heritra tamin'ilay nandragiragy tamin'ny taon-dasy iny dia Nianjera tany anaty fotaka. Zany de tena hoe le maso roa mipitrapitra kely sisa no maha olona azy. Miampy an'le kopa-tsofina roa sy ny nify rehefa mitsiky. Soa ihany fa mbola mazava ny andro fa asa fotsiny ze nanjo ahy teto. Raha zao kosa aloha no hita tampoka eny amin'ny fasan-dResanjy dia tena misy lositra tsy ifankahitana angamba raha tsy ho tapaka lalan-drivotra. Tsy misy an'izany ry Bella a! Masonjoany io. Chut! Ianao ity koa dia mahita ho lazaina ery ko. Ka mahita ny tsy fahita kosa ko mason'inona tsara izy teo sa mason'iza? Masonjoany! Fikarakarana tarehy izany. Manala panda, manala rida ary. Ary izy kay ato mijery vidéo nefa dia ilozana eo ambody fitaratra eo a! Membora mandany vola. Sady manaraka an'io nge ahy e! Ka ianao aza mitodika amiko. Ny vidéo mandeha fotsiny ato sa ianao manana maso ivoho? Mijery aho aho fa mbola famerenana le omaly io fa raha avy eo ny tohiny. Dia tsika irery izany moa no mijery vidéo ato? Raha izany ve tsy ho lafo be ny fidirana? Eh, moi aussi, mon pote. Faut passer une bonne journée. Aza dia mahalatsaka koa ianao ry be a! C'est vrai qu'il manque les sous pour la laverie. Télé io fa tsy vidéo anao zany. Samy manana ohatran'io daholo ny olona dia samy mijery an'izay tiany. Eh, mon pote. Any aminay nefa mamelona groupe dia mamelatra goailaka dia eo daholo ny rehetrarehetra no miara-mijery. Tadidiko tsara tamin'ny voalohany nijery vidéo dia nisy niadiady izay tamin'ny mpanambadin-dry Lezaka be sy Lina kely. Nataon'ilay bora mainty be izay nanondro nankany aminay ny vavabady fa saika tsy hita ho azy tany nandosirana. Efa 3 herinandro tao aorianan'iny vao sahy nijery indray. Ampitson'iny aza mbola nifampitsikilo sy nifampihainohaino hoe tsisy naratra ve na maty. Efa tany Ambalandrazaka no nirefotra ny anao fa nalemy hatramin'ny lohaliko aho. Bonsoir. Servez-moi un grand verre de jus. Nanomboka teo aho nandady hatrany an-kositany. Saika tsy naraina ny andro. Narary hatramin'ny kibo. Zanaka eny ambany andrefana intsony aho fa zara raha tafavoaka teo ambody rindrina. Soa ihany aloha fa be alika tao an-tanàna ka nadio ny tokotany noho ny maraina ny andro. Ary hono ary totopery a! Ahoana? Mba fisaka kely koa anie zato izy e! Manoatra noho ireny vavy antitra tsy nihinan-kanina amam-bolana maro ireny na zaza voan'ny alifisaka. Tsy mba ohatran'ny lehibe vody be ohatran'ny fijerinay ko. Tsy arakarak'ilay tompony. Bonne dégustation. Dia aiza moa izany no natsofoka ilay zavatra mampandeha azy ity? Ah, télé ho ahy io fa tsy vidéo. Dia tsy mila an'izany. Azobelona. Ity ny famelomana azy a, eto mipotserina. Ah. Eto izany ny anazy ny sonnerie. Mitovy an'ilay atsy amin'ny varavaran'ny tokotany tokoa ny to. Dia avy aiza no mandefa an'ilay film? Hitanao iny film mivoaka maketsy amin'ny rindrina iny? Ah, itsy safa be itsy ve? Fa maninona tokoa no atao milingilingy be ty fampirimana azy? Raha amin'ny alina io ve ny menjera tsy manoatra noho ny lakolosin-dry mopera? Antenne ho ahy io. Io no mampita ny sary avy any amin'ny zanabolana. Oadray, angaha koa ny volana efa niteraka no manan-janaka? Ary tsy mbola reko hoe nanambady sa bevoka tsy nanambady? Mba tsy harako indray izany lah. Ary tena mba malemy koa izany raha kidoro a! Marina raha tsy satry atoro eto foana e! Maty antoka fotsiny aho nahazo ray reny tatsy amin'ny toilettiko. Arom-pagnahy koa izany ry nakany madaman'i Belle ty. Fa mba hafahafa koa ty agnarany koa. Aia ka lehilahy koa ko Belle, sa mba ho beau. I Bogosy. Mety hitsiry ihany ny fanantenako fa izy ity tambahoaksa be ity ro hanahirana ahy. Mbola hanahirana ny hamolaka azy sady soavaly matanja be miridiridy be io va moa? Izany mahita ny nofon-tsandriny sy ny hozatratrany. Tena magnohatra koa ty noho ny mpikotrana miditra salle de musculation isan-kerinandro. Tena izao ry fakan-taranaka marina. Olona kely anankitelo moa izany ny ato amin'ity tranobe ity dia samy tokan'efitra avokoa. Hein! Maninona moa raha mba mikambana ato moa izany izay sy Flora ka? An? Nefa raha io ve no alaina vady tsy hanahirana ny any tanàna? Ngamba dia ho ataon'ny mpanetsa fanalan'andro. Aiza ka vao iray andro ve no nahatongavako dia efa hitako hatramin'ny fotrany. Mainka fa mihoatra ny herinandro ato aho tsy hahita ny tsy fahita? Ha! Aza hitako! Ny lamosiny moa izany dia miboridana tapaka, miaraka amin'ilay zipo mihatsara velatsihy. Anarany mba miakanjo nefa akanjo manify sy makarakara ohatran'ilay misy odimoka latsaka fefany. Tonga dia vakiana fotsiny hoe menamena ny lanitra. He! Raha tany tanàna ireny na ataoko fakana trondro sy foza orana. Eh, zay hoe ry lebel. Ohatran'ny mampanembonembona koa izy izao. Very ireo sisa ianao. Ary tsara feo be ne izany e. Mitovy amin'ny feona vidéo mihitsy. Hay moa télé izy rehefa aty fa tsy vidéo-ko. Miaraka amin'ny cran plat. Mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, mampafana amin'ny andro mangatsiaka. Pecto, fonosana vaovao, ny ao anatiny tsy miova. Pecto, aoee! Hay ianao fa mifoha? Eh! Ka nanahoana ny alina? Mainty be. He! F'enao angaha mbola tsy nahita? Hum! Aizy mikitroka tsy ifankahitana izany. Ndraindray mangatsiaka ndraindray mafana. Fa nitsetsafako pecto be a! Reny manko le mafapana amin'ny andro mangatsiaka ary mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana ko. Ka tsy izany ange no. Ny lohany fotsiny izany fa tao aorianan'izay aho nikipika dia resy tory dia tsy nahare an'izay ambonin'ny tany izany e! Dia tena hoe vato napetraka mihitsy. Na ny bataina aza angamba ah, tsy haiko intsony. Hum? Fa lohan'inona? Lohatory re izany e! Misy ny lohatory dia misy ny faratory dia. Ok izay fa sao dia. Ka ianao ihany ange no be fanontaniana eo e! Heta mihitsy hoe maina ny andro ka mora miakatra ny olona. Mora midina moa izany e! Midina ahoana? Tsy any amin'ny lohany intsony ny saina fa lasa any amin'ny kitro kely ngamba mba tsy lazaiko hoe lasa any amin'ny vodi-tongony. Any ka mora tezitra amin'ny tsy misy dikany e! Iza koa ary izany miantso vao maraina be izany? Allô? Le. Ary inona no mampiteny irery anao ato? Shh! Mangina fa mbola miresaka aho. Miresaka ahoana koa? Miresaka amin'iza irery ato? Zay fa tapahako kely e! Ary rehefa avy eo aho mamerina miantso. Mba mahalala fomba fa miresaka amin'olona amin'ny telefaonina ange aho e! Ka za ve mahalala fa ny fantako dia enao irery ny ato ko. Neveriko fa dia hoe nivika na nifoka niafina irery tato ianao izao. Tena mba ho tamana aty aika ka. Fa iza re izany no akariko amin'izy roa moa? Nekiray efa tsy misy vady, nekiray. Fa inona ity atao sa koa mi-téléphone? Ah, tsy haiko e. Miresaka ako. Ka. Ka miresaka amin'iza hono zato be laza kely? Miresaka amin'ny rivotra. Hum, f'efa ho adala ve ianao izany e? Sa tezitra? Azafady ary re e! Nareo aza dia tia mitsaratsara fahatany ohatran'io. Rehefa za no miresaka amin'ny rivotra dia adala fa rehefa. Ary rehefa za? Efa nazavaiko fa nitelefaonina ange hoa za le teo e! Za angaha niteny an'izany kosa e! Ary mba miandrasa tatana fa tsy mitsatsaingotsaingoka ohatran'ny akoho. Rehefa ny mpihira no miresaka amin'ny rivotra dia tsy adala? Fa mpihira iza? Tsy haiko na iza na iza ireny vehivavy ireny. Angaha moa tsy henonao le hoe Ry rivotra ambadiky ny ala Mba any ve dada malala Laza lazao re Fa maninona azy aho izaho. Ity no atao hoe behoririka ry be a. Ah, ah. Hijery akanjonao aloha tsika. Mba mandainga koa izany raha anarana sa anara-maneso? Dre, fa ahoana ka? Ka hoe ambotra arahaba nefa mifampilongilongy tsy misy mifampiarahaba akory le olona. Be horirika nefa tsy misy horirika na dia anankiray aza. Dia ho an'ny ala kely koa izao avy eo dia ho hita eo izay mba ala kely any. Anarana fotsiny re izany fa aza mampiasa saina amin'izany e! Ary aza mitorotorona eo fa ampianjeran'io mannequin io ianao a! Iny ary! Oay! Azafady! Tena azafady! Tena mifona fa variana be aho dia. Ary mitsangana teo dia andao! Gaga eo! Jereo izay asiana ny tongotra fa manala baraka! Enao koa izany! Nga izy ary tezitra fa vao maika ary mitsiky. Kristiana angamba izy iny io. Mba mangina e! Sambany aho mba nahita vazaha manankarena tsara fanahy. Ndry izany tsikiny e! Anjely no mbola tsy hitako. Aza manala baraka hoa Bella! Saro-piaro indray ny havako fa ny tsikiny aa! Ary maninona itsy no tsy misy lohany? Jereo nefa izato fizestany! Olona borloo be io elah ka mba tena manambaka olombelona kosa anie ty izy e! Fa maninona moa raha za no atao tantanta be ohatr'izao? Jereo moa itsy iray miaraka amin'ny satroka itsy! Mety amin'ny ramose nga iny? Za sy madama no naka aty fa ramose efa manana be dia be. Za aloha izao no itadiavana. Ehe, mety amiko ity. Zany e! Ao fa omena anao ary io e! Tena mety. Ie, aleo mihitsy ity anah. Ty no alou anaovany fa izy kosa ve dia boridana ety amason'olona ety. Aa ento ihany ny anao fa misy ho azy ao ka. Ary ialahy ty kilaotiko ty ihany aloha ny ahy fa alanao eto masoko eto kosa ve ny patalohany? Aoka! Aoka hoa! Andeha handositra marina fa ohatran'ny misangy ratsy le rangahy mpivarotra ity a! Tompoko angamba karazan'ny naman'le tena jiolahim-boto fa tena sahy. Aa! Aleoko miala fa tsy lasa. Eto aho ratompoko. Ndry! Mankaiza ary iny teo? Aza hitako ho very any iny na ho voadona azy. Bella! Fa inona misy tianao ato e? Ity ny patalohanao. Andramo aloha sao dia. Eh, boridana ety ve? Ah, ah, sanatria. Misy toerana fisoloana akanjo ve aty e? Raha tsy hitako ny nanaboridananao saika maina be teo imasom-bahoaka an'le iny teo ko. Fa iny angaha olona? Ary hitako moa nedala ny tsy mipy mihitsy ny masony ko neveriko fa olona le izy. Bandy no mba hivandravandrana ohatran'ireny. Nefa le tary mba mipitrapitra ery. Tsisy an'izany fa mitovy ihany ireny e! Masonao no efa jamba aminy angaha ko. Le voadonako koa ve izany tsy olona? Hum. Diso kosa ianao e. Diso ahoana e? Andao ary hoe hiverenana any. Efa eto anie tsika e. Ah. Itsy avaratra itsy le izy. Ekany tokoa. Nefa dia olona tokoa re zato izy. Hein. Tena voa mafy tsika fa ity no tena mety amiko kay e. Ah, ty ialana dia aleo ty. Shh! Aza miadaladala eo ianao fa akanjon'olona eny an-kodiny ve? Tsy amidy iny fa izy koa aza mividy. Azafady re olona fa vao niakatra avy any ambanivolo izy io ah. Ah, drelaka. Fa angaha misy tsy avy any ambanivolo? Toaka samy ety ambony ny volo dia aty ambany ny olona. Raha tsy hoe volo ambany angaha? He, volo tongotra sy ny sisa re izany e. Miteniteny foana mihitsy ity. Eh, fa raha mitsingoloka dia ambony volo. Ary andaha andeha tongotra isika ho any Analakely ka. Odre, fa toa atosika ity moto. Fa angaha tsisy kilalao hafa any? Sady maninona raha mba le kelikely no atosika? Neny zalahy gony retsy aza moa akondro no atosika ko. Hum! Fa angaha tsy niteraka? Reny ankizy mandehandeha ireny atosika e! Mpivarotra akondro mandehandeha ireo ry Bella a! Hay ohatran'izao izany le vary mandeha ataon'i Zerma kely any Sanabava moa sa Andapa? Sahambava koa re fa tsy sanambava izany a! Teniteny foana ity. Hum! Tsy maninona re izany fa le vary mandeha no tena zava-dehibe e! Rehefa azonao ny tiako ambara dia efa izy izay. Fa ny anarana mitovy an'le hoe Ambotra Arahaba sy Behoririka ihany e! Mba nahoana re ny hiafaran'ity tantaranay sy Belle ity? Ho to ve ny faniriako ny amin'ny hikambananay sa... Toa efa hitako ery izany zairou. Ndry, ary aiza marina moa izy teo? Aleo hijerena. Ndray, sady bikany ranjanana tsy misy tomika e. Fa inona ity mahalasa saina? Lasa saina aho amin'le adalan'le magy telo lahy notantarain'le rangahy manao akanjo fotsy lava be tany am-piangonana e. Hum? Fa maninona ka? Ka ty izy hoe manaraka kintana ko. Hum, mba tena adala. Sao dia mba ianao no efa ho adala? Tany ho any koa izao mety nisy magy nanaraka kintana dia very tany amin'ny desert fa tsy voasoratra tao anatin'ilay baiboly dia tsy nahalaza. Ary aiza izay akanjo mandry nampanirahako anao hoe ampanatero an'i Fleur? Mbola sahirana re izy dia efa ireo nentiko ireo a! Hum? Aiza koa izay akanjo mandry eo e? Akanjo fitondra mivavaka ange reto e! Ka reo no hitako nandrinandry tao ambony kidoro tao dia nentiko hoe reto zany hoa le akanjo mandriko. Bella! Avy ety moa ingahy. Reny indray fa nifampitarika le kiary reto. Hum. Misy raha tsy mazavazava mihitsy ho amin'ireto. Aleo hoe arahana. Fa misy inona? Misy tsy milamina ve sa misy kasoka na ambin-daoka ato an-dakozia ato? Belle. Loza an'ity raha nanjo ity. Fa, fa, fa ahoana e? Fa misy inona? May ny laoka sa? Sambany nitodika ho any ny fadim-bolako ity. Eh! Dia inona moa izany no mampitomany amin'izany? Nanao ty. Tsy zara aza tsy miverimberina any izany ko. Izay fady avokoa ve ka hampitomany aminao e? Sa le manota fady ihany no mahafinaritra anao? Humm, dia moramorainao any izy ity ry Belle. Sa mba hainao inona izao no ataon'i Taty Pera-tsika? Sa inona vita, sa inona vita dia efa bevoka koa. Ah, fa, fa bevoka ahoana? Ka efa ho tsa miverigna fadim-bolana ko tsa miverigna ny règle ny dikan'izany ianao ty tsa mba mahalala raha. Ka za ve mahalala an'izany moa? Dadany indray ty. De, de ahoana ny atao? De inona moa izany fa de mody ianao. Voaroaka. Tsy misy atakandro fa lasa. Zazalika tsy fanome taolana. Lasa hoa! Ka, ka. Tsy misy ka, tsy misy ko, tsy misy ki ry anona a! Ka iaho any tsa mba magnana havana eto. Tsa hitako ze mba azo alehana sady. Tsy raharahako hoa fa lasa! Ah, aza atositosika kosa re izy fa sao mba kambana anie e! Mangina ianao fa za no mandidy sy manapaka ato an-tokantranoko. Ka tapaka koa zany ny hevitro fa hody zay efa mianaka e! Aleo zay hiverina any tanàna. Ohatray! Tsisy belona mivoaka izany eto fa ikala môly io no mandeha. Sady efa mianaka ahoana koa izany e? F'zahay ro mivady sy ny zanakay kambana ko. Maty aho mama! Latsaka ato anaty rano aho. Very aho solomasoko. Heveriko fa vato kay rano. Ohatra tena rano tokotrany kay. Ary ary mora miova marina ny tany ah. Fa ingahy ty ve pahina e? Andro hariva io moa ka mahita manao ze contre soleil koa. Naloto marina ny akanjoko mbany zesitiavana aty an-tanàna ty. Zany koa rô lehany refa dedaka loatra. Dia latsaka daholo koa kay ny pecto be tato am-paosiko. Oay e! Fa angaha lasa ohatran'izao koa ny pecto be? Le fonosana ihany no vaovao fa ny ao anatiny anie tsy miova fa ohatran'le nahafantarantsika azy hatramin'izay ihany e! Ao koa mba omeo pecto be raika koa hanandramako azy. Ah, ty ary e. Dia mbola ampiako an'ity. Dia mbola ameko an'ity. Dia rehefa lany ireny an, dia mbola ameko ihany. Hum. Tena tsy mba miova marina tokoa ny tsirony an. Ny tsirona pecto hatramin'izay ihany tokoa izy ity. Mahay raha ny olona. Za anie mba efa niteny ihany e. Pecto nenaha no mba namako. Za tsinona tsy mba misy mpanafana fa dia pecto nge no mampafanafana ahy rehefa mba mangatsiaka e. Aza laozanao mirediredy eo koa moa fa ndao ny lalana atrehina. Ah, tena aleo aloha miandry alilalina kely vao miakatra ny tanàna ka. Ary mba iza koa reto vahiny miakatra harivariva reto e? Sa va re mpitrandraka vaovao? Toa mavesatr'entana ery izany ko! Aleo ampiana fa toa mihanahana eto fotsiny izy izany. Manahoana tompoko ô! Misy azoko anampiana anareo nga? Eny tompoko. Ah, tsy eny tompoko kambony eo ry lesely ah. Odry! Fa, fa teny elah ve ty e? Maty ary razako. Nivoatra be ny gidro fa sady mihaingo ve ny mihosom-potaka e. Manodiava an'lah ny nahazo ahy e. Aza dia miantso tody moa letsy a! Sady angaha moa tsy efa hita lahy mihoso-potaka avy niosy za io ka a! A, ary iza aloha ty nentin'lah ty e? Tsy efa nanafatrafatra an'lah moa aho? Sady toa efa. Manginy ty vava fa tsy misy idiran'lah. Dia ahoana zany i. Dadabe Rakenda? Hein! Anjarako ny manazava aminy fa tsy elah ty. Attention pour le tandremo a! Olako zany fa aza ididirana kely frère nakah a! Mitabaha marina ny teniko. Za koa saika nisintona lakolosy hoe ikala felana no anantena alaina vady. Hein! Tsy izany anefa fa. Efa niteny an'lah ry lesely a! Ny entako ty entina raha hendry elah. Ao ary moa letsy fa ho hendry ah. Mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, mampafana amin'ny andro mangatsiaka. Pecto, fonosana vaovao, ny ao anatiny tsy miova. Pecto, aoee! Pecto be, ilay mampafana amin'ny andro mangatsiaka, mampangatsiatsiaka amin'ny andro mafana, nanolotra ho anao teo. Teo ihany teo. Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Novelomin'i GG Rasamoely, Christophe Rabearimanana ary Liva. Niaraka tamin'i Nirina sy Marine. Nandray feo Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika i Arnaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola hitohy.